Miarahaba antsika rehetra dia miarahaba manokana ny Ray maneran-tany nahatratra ny andro androany fetin'ny Ray. Volavy manolotra ho antsika anio tononkalo nosoratan'i Raozy Gasy, Dada. Dada, ilay tokana an-tany mpizara ny any, mpizara sangisangy, mpizara tambitamby. Ilay andrin'ny ankohonana mpanome fiononana, raha sendra hakiviana raha tojo fahoriana. Ilay tsikim-pifaliana mpitondra hamamiana ho an'ny fianakaviana tia sady tiana. Ilay hery fiarovana tsy mahay torovana, mpisedra sy mpiaritra ny fiainana ady sarotra. Ho an'ilay arahabaina androany satria maneran-tany dia miara-miombom-bavaka ho anao ilay miavaka. Dada a, tiako ianao. Bonne fête des pères à tous les papas du monde.